Tsika zany kay reto a, tsy tokony hanana olana ara-herinaratra mihitsy satria ny machine ao amin'ny Jirama mamokatra 419 mégawatt. Ny herinaratra ilain'ny Malagasy rehetra 255 mégawatt. Zany hoe mbola misy marge zany a, tsy tokony hanana olana herinaratra tsika. Fa tsika hatramin'izay nitenena hoe ireo machine ireo efa tamin'ny andro fanjanahantany, efa old be ireo, efa taloha, maina be zao ny tany, tsisy rano mihitsy. Avy indray ny orana dia ratsy be ny andro, misy papango eny amin'ny fil. Zany efa notantarainantsika daholo izany, dia nekentsika. Fa amin'izao fotoana izao amin'izay a, potratsika kely le iceberg an'ilay izy, le tena olana fototra. Ary le olana fototra dia ny fitantanana ao amin'ny Jirama. Tonga dia tsorina hoe kolikoly ao amin'ny Jirama. Raha ny cycle normal an'ilay izy mantsy dia izao: mandoa facture ianao a, izay facture anao mitombo miakatra foana, vao tsy mandoa ianao dia tapahan'ny zareo indray io. Mandoa facture ianao a, tonga ao amin'ny Jirama ny volanao a, hividianana Jirama solika any amin'ny Jovena. Jovena aloha no resahako satria Jovena no miantoka ny 94% famatsiana ny Jirama. Tonga ao amin'ny Jovena iny a, dia livren'ny Jovena le solika makao amin'ilay machine, dia le machine rehefa eo no mamatsy herinaratra. Dia ohatr'izay ilay izy raha cycle normal an'ilay izy. Ilay izy nefany a, vao tonga ao amin'ny Jirama ny volanao dia efa misy olana. Raha ohatra ka hoe 5 litatra, solika 5 litatra ny ilain'ilay machine, dia ity misy budget 500 ariary hividianana ilay solika 5 litatra. Dia avy any ambony ity hono 400 hividianana an'ilay solika 5 litatra. Ilay olona andeha hividy koa ity hono 300 hividianana solika 5 litatra, tonga ao amin'ny Jovena amin'izay ilay izy tsy mahazo 5 litatra ity fa 3 litatra ny azony. Ok, 3 litatra, ataovy ihany e, dia samy makamaka kely daholo. Le Jovena koa avy eo mbola 2 litatra koa ny livreny fa tsy le 3 litatra efa azon'ilay vola fa 2 litatra. Dia le machine raha tokony ho 5 litatra, lasa 2 litatra ny ao anatiny. Dia izay herinaratra vitan'iny ny vokariny dia iny fa tapaka ny jironao. Zay zany kay le zavatra niseho. Hatramin'ny 2009 le contrat hozy izy le ramatoa manao solomaso iny. 2009. Hatramin'izany zany vao hitanao hoe tapaka elaela ny jiro dia efa tsy ampy betsabetsaka zany ny gasoil atao dia efa be dia be indray no hohanin'ireo rony tao zany. Ka iza amin'izay no omentsika tsiny? Le système ny Jirama ve hoe fa maninona tsy jerenareo hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany a, hoe ty budget an'ity zavatra ity a, tombona ve le izy ary ambany ary? Za zao raha ao am-piasana ka misy livraison tonga eo dia jereko ny facture, jereko le entana dia verifiena daholo. Vao misy tsy ao dia antsoina le orinasa hoe misy an'ity entana ity tsy tonga fa inona le olana, rahoviana le izy no tonga. Dia iny no tenenina amin'ny deba rehefa eo a, amin'izao no tonga le zavatra fa nisy olana ohatr'izao. Ohatr'izay tokony fandehany. Fa Jirama zany tena tonga dia mangina fotsiny. Nefa le izy tsy question hoe 10 litres na ohatr'izany fa tena hoe plus de 20 millions de litres, 20 millions de litres zany. Ohatrinona zany? 20 millions de litres zany midika fa complice a Jovena sy Jirama. Efa ifanarahana io. Dia za koa Jovena koa no omentsika tsiny. Hoe Jovena efa mivarotra an'le solika lafo be a, nefa izy a maka herinaratra mitovy amintsika vahoaka ny vidiny. No sady manao an'le livraison tsy ampy koa izy nefa ny rehefa avy eo. Amiko a, zany hoe fiaraha-miasa zany afaka tapahana zany, afaka tapahana zany fiaraha-miasa zany. Fa le izy mety efa nisy système miforona mihitsy aoko depuis 2009 kosa ve. Ka eo amin'izay manao antso avo ho an'ny ministra. Mandraisa fanapahan-kevitra arak'izay a, sao dia lazain'ny olona fa complice ao koa ianao. Dia tena mahatoky ny fanjakana tanteraka moa zany izay a, fa tsy mendrika ny Malagasy izany kalitaona herinaratra izany a, noho ny kolikoly, noho ny kolikoly. Normal be raha simba le machine, 5 litres ve ny tokony ampiasain'ilay izy dia 2 litres ny ampidirinao. Zany ary mbola tsy mino resaka ny entretien tsika, ny budget ny entretien ireo machine ireo fa zay. Dia hitantsika eo ny tohiny a, samy mahery daholo.